Salama daholo e. Identifier amina publication any zany ny ny anarako a. Misy ramatoa zay manao publication ny hoe fahagagana nisy tamin'ny Padre Pio. Padre Pio pretra, pretra katolika dia inona moa zany hoe maty efa 40 taona de tsy tsy simba, tsy tsy zavatra nihetsika mihitsy zany amin'ny amin'ny vatany, tsy lo zany ny vatany, tsy lasa taolam-balo fa de intact. Zay zany no publication an'le ramatoa any an, de nisy manao commentaire ao zany an, de niantso ahy hoe Koto azavao, azavao ty fahagagana ty, de inona moa zany, nijery kely fotsiny aho zany de tonga de efa hitako hoe inona ny fandehan'le izy. Ampafirin'ny lainga nataon'i Vatican moa io. Ho an'izay tsy mahafantatra angamba dia hoe Padre Pio zany an, nasandratra olomasina, nasandratra olomasina satria tamin'ny inona moa zany, tamin'ny fahavelony zany an, nahavita nanao miracle isan-karazany izy an, dia avy eo an, inona moa zany ny ny tanany an, misy ny inona moa zany. Holatra, holatra ohatran'ny hoe ohatra ny ohatran'ny Jesosy ny fantsina zany ny tanany, tanany le Padre Pio. De tamin'ny fahavelony zany izy de nanao fahagagana, betsaka ihany ny olona manao fahagagana. Fa lazain'ny eglizy katolika zany na ny mpino zany hoe hoe incarnation ny Jesosy, Jesosy vaovao zany ity Padre Pio ity. De be dia be ny olona rehetrarehetra zany raha zao tontolo izao tonga mijery anazy sy ohatr'izany. De rehefa maty izy de nataon-dry zareo tao amin'ny inona moa zany anaty vatapaty de nisokafana amin'ny fitsingerenan'ny taona nahafatesany 40 taona aty aoriana de tsy nihetsika le faty, tsy nihetsika, tsy zatra nihetsika mihitsy de tena miracle be zany maty olo daholo rehetra rehetra, loatra daholo daholo. De ny tena moa zany mampalahelo reto, mampalahelo reto a ny inona moa zany ny bado foana zany a no fitahana, ny bado foana zany no fitahana, ny minomino foana foana zany no fitahana sy atao pompe à fric akana vola. Tena mampalahelo le izy hoe ny eglizy ve zany de tsy mitsahatra mihitsy mandainga amin'ny inona moa zany mandainga amin'ny ny tsy mora minomino fahatany e an ka nanao enquête za sûr à 100% fa raha nisy miracle zany an de tsy maintsy raikitra ny enquête ny scientifique hoe hoe inona zavatra nandalo fa ny scientifique tsy mino fahatany hoe misy olona nitsangana amin'ny maty na misy olona tsy levona zany ny fatiny fa de Inona moa zany coupeko le inona moa zany le le film fa lava loatra de amin'ny partie milaza an'ilay izy fotsiny ny partie milaza an'ilay izy a de le corps ny iza moa le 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 vatan'ny Padre Pio zany a Nambomen zareo. Misy procédé maromaro mantsy ny embaumement, ohatran'ny hoe formol na ohatr'izany tamin'ny andron'i Liana ireny, be dia be ny méthode ny embaumement amin'izay tsy lo le corps fa na zany ara na rehefa atao le embaumement embaumement dia maintimainty be ihany le inona le faty. De mba inona moa zany amitahana ny ny mpino zany an, satria efa efa lazana fa olona nahavita miracle le olona incarnation Jesosy an, misy stigmate-ny amin'ny amin'ny tanany an, de nataon-jareo ny eglizy katolika zay anomezana endrika intact an'le corps, nampanamboarin-jareo masque tany Angleterre de masque de cire. ny tarehiny mitovy tsisy hafa amin'ny tarehiny dia napetrako zareo amin'ny amin'ny tarehiny tsy amin'ny amin'ny vatany zany a de ohatran'ny hoe tena izy mihitsy inona moa zany le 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 corps fa ny tena marina tamin'izy maty a de nesoriny zareo a ny taova rehetrretra antsokosoko a nesoriny daholo ny taova rehetrretra de nataony embaumement. de avy eo amizay embaumement de avy eo amizay an nanaovan zareo masque de cire de iny izy exposer-na iny fa tena fitaka be io fitaka be ry reto fa omeko anareo le le zay ndray zany hono zareo le izy e zay ndray zao fa efa ampafirin'ny inona moa zany lainga nataon'ny eglizy moa zany en plus an'izany an I olona lazana fa olomasina ity kay olona nanana sipa, mompera izy nanana sipa niaraka tamin'ny vehivavy impiry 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 fa nafeniny ny Vatican, io zany efa efa fomban'ny Vatican io manafina pedophile, manafina pretra manao crime, manafina, zany ve ry reto no no inoanareo foana, fiangonana mandainga, fiangonana criminel, fiangonana mpamitaka, fiangonana Manao bizna, azahoana vola ange le izy e, azahoanjareo vola be, le hoe hoe Masindahy Padre Pio, vola be le izy, bizna be le izy io nazavainy any io, fa de mba ndray andro any nareo mba tongava saina, sarotra ange le miala amle zavatra efa ninoana e, hoe ninoana le zavatra de inona moa zany. Tampotampoka eo de mahita betsaka ny revelation hitanao de hitanao hoe debile le izy a fa aleo ihany a aleo ihany a manao effort miala amin'ny zavatra inoana fa trop loatra le fanambakana e sur daholo sur.